Aza kivy fa mitranga afoana na dia maro ny olana manoloana anao, manoloana anao. Ny mitanondrika tsy izy, moral ataovy ambony foana rehefa mikiry elatr'ola ny fotoana zany. Dia ny tanjona ray ihany dia no tafa hatrany. Fahombiazana ve tsy azo mora toy ny zaza tsy nirina, fa manana faniriana mba azahoana fifaliana, dia anaty fijaliana no ahitana ny herin-tsaina, ary anaty fahoriana no anavahana ny akama izay tsy ilainy, dia malaina ny hanomboka satria elah tsy mendrika. Ataovy mba ho mendrika ny zavatra atao. Ny eto an-tany vola no azahoana fanajana, fa tsy ilaina kosa raha tsy endrika rahampitso. Ho lafatra ny fiainana ary androany ezaka mafy ny hanova ny lalao. Tia akory tsy kilalao, tiako elah ma tsy alaina, fa ny fiainana dia komba ka tsy ho any kely saina. Ka raha tiana tsy ho tafa live tahaka ny hafa, ataovy ao an-tsaina. Tsisy hitovy amin'ny lalin'ny olona fa ny tanjony mila tsaina. Ny olana atao fivoara reny zaman teny ilaina, tsy hitondra lamakaisa zamany miferin'aina. Tsikitsiky lah androany no manambara fa matanjaka noho ny omaly elah anio. Pitsopitso fahalemena tsy mba fampiseho imason'ny fahavalo zay foana za matadidio. Mila faharetana novy tsy ho tanteraka noviana raha finoana no marefo. Raha izany tsy ananana toviana elah vao tepa, oviana elah vao ho mpanefoefo. Aza kivy fa mitraka afoana na dia maro ny olana manoloana anao, manoloana anao. Ny mitanondrika tsy izy, moral ataovy ambony foana rehefa mikiry elatr'ola ny fotoana zany. Dia ny tanjona ray ihany dia no tafa hatrany. Dia ny tanjona ray ihany, tsy inona izany fa ny ho tafa hatrany le. Dia ny ho tafa hatrany le. Zay ny ataovy ao an-doha sy raiketina ao am-po. Rehefa manao zavatra ataovy amin'ny lehibe ny zavatra hita fa madinika, indraindray toa resy fo ny saina rehefa mba mandinika ny fihetsem-po ny maro fa matahotra ny haneny raha indimy lavo elah miarina indray fanenina, fanenina matoa tanteraka ny faniriako. Ny olana iny misy foana tsy misy ny safidy hoe ty tiako ty tsy tiako fa zakaina avokoa na ratsy io na koa hoe soa, dia mieritreritra fa sarotra manatanteraka ny nofy lady aleo lah mihiboka ao an-trano fa mbola mafimafy tonga eo ary zamany miaina foana anaty fahatrana fa sarotra ny miaina. Mahaiza elah mitandrina tolona ambony vatolampy lesy live ka zay ka mampiasa saina irery ihany no vaky androny rehefa nanala ny fiaretana dia aza manahy fa tsy maintsy ho tratra lany tanjona. Fandresena tsy azo mora donc elah aza mila miomana fa inona ny engany tsy hanomana ny ho avy na naleha izany zama fahafatesana homanina. Aza kivy fa mitraka afoana na dia maro ny olana manoloana anao, manoloana anao. Ny mitanondrika tsy izy, moral ataovy ambony foana rehefa mikiry elatr'ola ny fotoana zany. Dia ny tanjona ray ihany dia no tafa hatrany. Aza kivy fa mitraka afoana na dia maro ny olana manoloana anao, manoloana anao. Ny mitanondrika tsy izy, moral ataovy ambony foana rehefa mikiry elatr'ola ny fotoana zany. Dia ny tanjona ray ihany dia no tafa hatrany.